Araka ny fanambarany profesora Vololtina Anta Marie Daniel, mpitondra teny CCO Covid-19, dia miisa 5 ireo olona vaovao mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Olona 4 amin'izy ireo dia irony atao hoe cas contact irony. Ny 2 amin'ireo marary ireo dia avy eto Antananarivo ary ny 2 hafa dia avy Analanjorofo. Ny iray fadimy kosa dia ilay atao hoe cas importé irony. Misy olona 4 vaovao ihany koa no sitrana amin'izao fotoana izao ka ny 3 avy Toamasina ary ny iray dia notsaboina tao amin'ny hôpital Nosiala. 5 tapitrisa nisan'ireo arovava hovokarin'ireo orinasa afakaba eto Madagasikara ary hozaraina any amin'ireo faritra efa mihiboka, hoy ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina Lalatiana Rakotondrazafy Andriatongarivo. Tsy ho fiarovana amin'ny fianaky ny valanaretina coronavirus ihany moa no antony hamokarana ireo arovava ireo araka ny nolazainy, fa entina ihany koa hiarovana ny asan'ireo mpiasa eny amin'ny orinasa afakaba izay hamokatra izany. Vola 3.9 tapitrisa ariary no nomeny filoham-pirenena teo aloha Didier Ratsiraka entina nampiana amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus. Raha ny nambarany dia vola fisotrondro nono nandritra ny volana Martsa amin'ny maha-filoham-pirenena azy teo aloha io vola io ary hanampiana ireo dokotera sy ireo sapan-draharaha miady amin'ity valanaretina ity.